Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. Retour 4.0. Tantara nosoratan'i Lota Rafalimanana. Mpilalao ny tantara, Faly. Fifi. Christophe Rabearimanana. Niaraka tamin'i. Niravo. Fety Raobelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Retour 4.0. Tantara notontosain'i Maningotra. Anio no andro fahatelo. Miala tsiny tamin'ny zava-nitranga rehetra teo aho Raika. Raha ny rariny dia tsy tokony nopetahana menottes ny tanan'lah. Za miala tsiny fa nentim-po loatra dia tsy nahafehy tena. Nandika ny lalàna mifehy ny asa maha mpitandro ny filaminana ahy, tsy nanaraka baiko. Aleo rangaha za no any fa ndao hanala. Samia maka partenaire dia ndao handeha. Azoko entina mandihy ve ity sipa kely manja kelin'lah ty ry Tsilo a? Sa ahoana akia ry Alisoa? Ok tsy fa anah io a! I Jado sy Mahery nareo no tsy manatoky raha hoe haka ray avy nareo sy Mohamady. Ndao akia ry Alisoa a! Za aloha miala tsiny fa tsy tia mandihy e! Andao akia ry Mahinina a! Sa tsy mazoto ndry? Nahoana moa aho no tsy hazoto? Ndao ary e! Ary Mohamady? Aleo ny antitra hijanona ho mpankafy e! Mazotoa nareo tanora. Ndre, mahafinaritra ery no mijery an'i Tsilo sy i Alisoa manaraka ny filantolanton'ny mozika. Fa i Vaitra sy Mahenina koa tena manao. Oay ety e! Tapaka tampoka ny jiro tena maizina tanteraka. I Alisoa! Nankaiza ianao teo e? I Alisoa! Oay! Nankaiza koa ary le phone natory ity e? Nankaiza le torche? Calme fa raintsy dia miverina e. Iny kosa fa miverina ny jiro e. Efa miteny aho a. Andriamanitra o! I Alisoa! Oay! Andriamanitra o! Oay le ty e! Mitsirara eo amin'ny tany Alisoa sady mivoaka rà ny tendany. Tena nisy namono. Andriamanitra o! Ahoana e? Asa. Tena tsy misy aina intsony ity e! Naolana tao anatin'ny haizina ny tendany ary nofiraina tamin'ny antsy maranitra. Kay ity e! Io aho hafa tanteraka sahady ilay nahita. I Alisoa! I Alisoa marina! Zao an! Tsisy mahazo mivoaka izany na ray aza! Basy ity an-tanako ity ka aza misy mihetsika eny amin'ny toerana eny raha tsy te ho faty an! Isika dimy sisa izany ny ato. Ny olon-drehetra efa samy nirohotra nitsoaka daholo. Eny fa na dia ny tompon'ny boaty aza mba lasa nanao tongotra katoka koa. Fananany ve dia ho avelany eto fotsiny fa lasa niantso polisy ireny e! Soa ihany fa tsy misy an'izany eto amin'ny manodidina eto. Haiko tsara fa ny iray aminareo no ambadik'izao tranga hafahafa izao. Tsisy miala eto raha tsy mazava ity raharaha ity. Eo, apetraho ambony latabatra eo daholo izay rehetra any aminareo any. Dia omeo ahy ny fitaovam-piadiana. Tandremo manao vilany eo fa tsy misangy aho a! Eny fa na izaho aza ve? Tadidio fa mpitandro ny filaminana aho ka tokony hametraka fitokisana amiko ianao a! Tsy mahatoky an'iza n'iza fa miala tsiny ry Mohamady a! Ekeko hoe zandary ianao sy vaitra saingy za zao no manao ny enquete fa tsy nareo. Tsy misy afa-tsy poleta sy porte-feuille ary telephone aty amiko a! Apetrako eto mihitsy ireto. Ny ahy indray lakile sy telephone ny aty, reo. Ny basiko efa nesoriko tamiko. Ireto kosa ny anah, telephone sy sigara. Io ny basiko. Ekeo ny sac banane misy ny sigara sy ny sisa. Ary inona io ambany tongotr'i Vaiko io a? Eo e! Antsy kely misy rà. Tsy isalasalana fa io mihitsy ilay antsy namonoana an'i Alisoa e! Fa tsy nampoiziko hoe voahitsako ilay izy. Humm. Rehefa avy eo any dia ho toliana ny dian-tanana amin'io antsy io. Raha izao habibiana nihatra tamin'ny ankizinao izao aloha ry Tsilo a! Azoko antoka mihitsy fa tanan-dehilahy no nahavita azy. Izaho koa miombon-kevitra amin'i Jade. Kilako! Ary aza mihevitra ny hiala bala fa ho fantatra eo foana ny marina. Aina solon'ny aina. Tadidio izay. N'iza n'iza. Eny fa na dia za cousine an'lah aza ve? Inona tamin'ilay fehezanteny teo no tsy azonao? N'iza n'iza? Rariny raha mitaky ny sandan'ny aina ianao saingy mandiniha tsara ihany mialohan'ny handraisana fanapahan-kevitra. Raha izaho manokana mantsy tsy matahotra satria madio ny saiko sy ny tanako. Ho any amin'ny toilette vetivety aho e! Jady, tandremo sao mihevitra any handositra fa ho taperiko ny datin'andronao a! Fa inona daholo ary izao zavatra miseho androany alina izao e? Vao tapaka dimy minitra monja ny jiro dia izao sahady ny zavatra mitranga. Dia arahanao hatraty amin'ny toilette mihitsy aho izany e! Dia? Araka ny hevitrao? Efa haiko mihitsy nge e! Kanefa za dia mino fa tena marina le teninao hoe tsy mikitika olona tsy manan-tsiny. Ka tsisy olona tsy manan-tsiny izany raha mbola mitakosina aminao koa e! Ary tsy ho ela dia hihaona ianao sy ny ray adalanao e! Aza matahotra fa ho reharehan'izy mivady ianao satria tsy misy maha samy hafa anao amin'izy ireo. Andraso aloha e! Andraso aloha! Manan-kambara a? Manan-kambara lazao! Tadidinao ve ilay teninao tamiko? Izay no atao hoe karma. Ary na tsy namaly faty anao aza aho dia tsy maintsy novidianao lafo ny ain'ny papa nalatsakao. Tsy miraharaha an'izany ary Jady a! Maty ianao androany! L'éternel! Viva 98.8. Hum, tapa-kevitra ny tsy ho afaka eto tsika na hazava aza izany ny andro a! Ny mpitandro filaminana anefa tsy maintsy ho avy eo. Raha izany eo ihany fa mba nahafinaritra kosa ilay fiarahantsika nandihy teo iny ry Mahenina. Tiako na dia niala tampoka teo aza ianao rehefa tapaka ny jiro. Fa nanao inona ianao tamin'iny e? Hein? Nanao inona ahoana moa fa niala fotsiny aho satria tapaka ilay mozikako. Izany ve no tena marina? Hein? Tsy azoko. Mangina nareo fa reny tamin'ireny Tsilo sy Jade. Ary sao dia mba marina tokoa ary izany fanamarihan'i Vaitra izany ry Mahenina? Nankaiza tampoka tokoa ndry nefa Vaitra mbola nankafy? Mangina ndry e! Raha misy fijoroana vavolombelona dia fotoanany izao. Zany hono e! Iza aminareo no te hanendrikendrika ahy? Tsy hainareo angaha fa cousin-ko Tsilo? Ary tsy misy olana eo aminay na dia ny kely aza. Ah, marina aloha izany e! Marina hoe tsy mifankahazo izy roa vavy nefa za aloha tsy manana ahiahy amin'ny mahenina mihitsy e! Izany mihitsy. Zany a! Elah marina. Na izao paoziny izao fotsiny aza ve? Feno kavina hatramin'ny volomaso. Ny tatouage amin'ny fe amin'io tsy hay lazana intsony. Pss! Maharikoriko na mijery azy aza. Dia maninona? Ary mialohan'ny hanasoketanao ahy dia ampahafantaro an'i Tsilo hoe iza marina i Alisoa. Tsy azoko fa misy inona e? Io vaitra anontanio. An, miandry ny fanazavana ry Vaitra. Efa na niezaka namono eritreritra aho saingy efa vaky ihany moa ny resaka ry zareo ka dia aleo dia tsorina fa tsy ankizin'ny lahy irery iny Alisoa iny a. Tsy azoko. Ny tena marina dia zay niaraka talohan'ny niarahanareo e. Saingy efa nisaraka izay taty aoriana. Zao alina zao vao fantatra hoe hay kay ialahy izay akama beako no nanoloany ahy. Oay lety e! Marina ve zany cause-n'ilahy zany? Efa fantatr'ialahy zany e! Tsy haiko koa na mody mitapy ialahy. Humm! Hay zany ny antony nampimonjomonjo an'ilahy tao anaty vam teo? Tsy haiko aloha ze tantaran'lisany fa ny fantatro dia hoe olon-tiako i Alisoa. Roa volana zay no niarahanay. Eny e! Tsikaritra any aloha andrano hoe ohatran'ny nanao fihetsika hafahafa izy rehefa hoe teo ialahy. Kanefa tsy midika izany hoe tapitra teo ity resaka ity a! Sady izany tsony koa izao rangahy zava-dehibe a! Ny zava-dehibe amiko izao dia hoe ialahy marina ve izany no namono an'i Alisoa a? Tahaka ny namonoan'i lahy an'i Alvaros ihany. Haninona koa nefa ialahy na izaho aza no namono anazy e? Hum, raha ny hitsakitsaka tampon-doha nataony tamiko dia tsy misy maha samy hafa azy amin'i Alvaros. Ay! Ay! Fehako! Ay! Mipetraha tsara ry Tsilo a! Raha tsy voatazoko ny tananao dia nilentika teo amin'ny fehiny ny bala. Za efa niteny taminao fa sipa tsy manjary i Alisoa. Milamina ianao ry Tsilo a! Fehezo ny fihetseham-po fa na ho aringanao eto ary izay dia vao mainka tsy ho hita ny marina. Ty aloha ny rano sotroy fa romotra be mihitsy nge ianao izany e! Ary ho any rangahy! Aiza no ahalalako raha misy poizina iny? Ary mbay daholo fa aza tazoninareo izany ah! Ary nankaiza vaitra teo? Eny marina, fa nankaiza vaitra? Variana nifanjevo teto isika dia tsy hita izay nanjavonany. Mino aho fa lasa nandositra iny. Hum! Izao no porofo fa tena bandy tsy milamina iny e! Tsy maintsy lasa niakatra any ambony any iny fa aleo tadiaviko any. Ary tonga dia maty raha tratrako any e! Tsisy mivoaka velona eto izany raha tsy voahefa ny ain'i Alisoa. Misy mihetsika eo ange tenisany e! Tena tapitra vao kidikidolo ny hevitra aty ambony fa tena tsy hita le vaitra. Sûr aloha fa tena nitsambikina tamin'ireo varavarankely teo mihitsy iny e. Avelao any aloha e. Aleo miverina midina atsy amin'ny efitra fandihizana atsy indray aloha. Ohatran'ny ity e. Fa toa tsisy olona intsony ato na iray aza. Loza fa lasa nandositra ilay maty. Le ty e. Dia mila mieritreritra no ataoko hafa-bela mantsy teny isany e. Aleo rangahy miala eto a. Zany e, tafavoaka aty an-tokotany e. Oay! Ohatran'ny nahatazana aloka ao ambadik'iny fiara ange za zany e. Hum! Misy olona mipetraka sy miankina eo amin'ny kodiarana eo zany. Andraso e! Andriamanitra ô! Ovaiko ity mihoson-draby ity. Misy antsy mijatoka eo amin'ny tendany. Ovaitra! Ovaitra! Tsilo. Fantatro. Fantatro lesy ny marina. Alva. Alvaras. Ovaitra! Ovaitra! Oay! Tena gli ty marina. Mafy e! Fa tsy le antsy namonoana an'i Harisoa ihany ve ty mitsatoka amin'ny tratrany ty e? Tsy ato am-paosiko intsony koa moa le izy. Tena mampalahelo lesy ialahy bro a! Fa tsy ataoko vita mora kosa aloha izao e! Dia efa mampiomana ahy zay. Aleo aloha andefasana message maheno na hoe mila mailo. Tamiko ny polisy fa aleo rangahy miala e. Ny azoko antoka aloha dia olona iray ihany no namono an'i Alisoa sy Vaitra satria samy akaiky ahy ireo. Fa ohatran'ny misy zavatra tsy mahatoko lolo izany ilay tenin'i Vaitra farany teo hoe Alvarosy. Tsy inoako hoe mbola velona any Alvarosy. Hum. Mazava ho azy ange izany fa ny ray amin'i Jady sy Mahenina ary Mohamady no mpamono olona e. Tsy mino kosa aloha hoe Mahenina satria anabaviko izy sady tsy hitako hoe inona izay olana eo aminay. Raha i Jady indray, inona moa ny ifandraisany amin'i Alvarosy? Ary raha atao hoe adjudant Mohamady? Toa azo raisina ihany saingy sarotra inoana. Amin'ny firy moa izao? Amin'ny 11 alina. Ary andraso hoe hatramin'ny mahatazana zavatra hafahafa fa aleo aloha ajanona kely ny daba. Ry, misy moto mijanona ange eo afovoan'arabe io e! Ary olona manao kasoka any eo amboniny, ary ny lamosiny tazako. Ary tsy rototra mihitsy izy izany sady tsy mihetsika mihitsy. Ohatran'ny hoe ny fandalovako mihitsy no andrasany. Kay lety e! Tena memozina akalaky be ny an'lah ry Tsilo a! Tsy isalasalana fa io izany le fahavalo. Le i Jado ve? I adjudant? Sahy mahenina? Dia ahoana? Tss, reto arony aty amiko. Nefa ny iray nge tsisy bala intsony e. Ny iray kosa bala iray sisa no ato anatiny. Humm. Tena tsy kle ty fa aleo mihemotra. Aleo manao marche arrière avy hatrany. Oay ety e. Nahodiny koa ny moto-ny. Haingana lahy tsilo a. Misy parking malalaka eo aoriana eo fa aleo ahodina eo ny daba dia lasa izao. Ary manenjika izy izany ka. Kay izany tanjak'ilay moto marina. Mbola mahazo mifaly ianao fa anjarako aloha izao ny mandositra e. Mazava izao fa tena ny handripaka anay tsirairay izany no tena tanjony. Viva Radio nanolotra ho anao teo. Retour 4.0. Tantara nosoratan'i Lota Rafalimanana. Novelomin'i Faly. Fiffi. Christophe Rabearimanana. Niaraka tamin'i. Niravo. Fety Raobelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Retour 4.0. Tantara notontosain'i Maningotra. Renesinao rahampitso ny tohiny.